Ankafaliana hatrany indray no iarahabana ianareo isan-tokantrano ary anoloranay ny météo na dia mangatsiatsiaka ara ny andro dia hafanafana ny fiarahantsika eto. Ny sarin'ny zanabolana avy hatrany no dia hojerentsika dia ny rakofan'ny rahona indray ny ilany atsinanan'ny lanitr'i Madagasikara ho amin'ny androany iny izay natosiky ny ala izay moa ireo rahona ireo raha nandrafitra ny toetr'andro androany dia ala izay malefaka somary antonony. Ny mety ho toetr'andro izany, vinavinaintsika ho amin'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana malefaka aty amin'ny faritra Antalaha sy Analanjirofo. Andrahona ny andro any amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany ary aty amin'ny faritry Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Anosy. Ho amin'ny ilany andrefana dia maina tanteraka ny toetr'andro fa saingy handrivotra kosa anefa ny andro any amin'ny tendrony avaratry ny nosintsika. Raha ny tolakandro dia mbola hitohy ihany io mandrimandrivotra io ho an'ny tendrony avaratry ny nosy. Hisy koa ny orana malefaka miatoato aty amin'ny faritra Antalaha, Analanjirofo, Antsinanana, Vatovavy Fitovinany. Ary ny andro mandrahona dia mbola hitohy hatrany aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany ary aty amin'ny faritra atsimo atsinanana sy Taolagnaro izany. Ho amin'ny faritra sisa dia maina tanteraka ny toetr'andro. Ny maripana indray ary no ndeha hojerentsika dia somary ahitana fiakarany kely ny maripana aty amin'ny tapany atsimo fa ny tapany avaratra moa dia tsisy fiovana. Ho an'Antananarivo ohatra dia hisy fiakarana 13 degré celsius raha 11 degré celsius ho amin'ny androany ary ho ana Fianarantsoa dia miakatra 14 degré celsius raha 12 degré celsius ho amin'ny androany. Ho amin'ny faritra manodidina moa dia mahatratra 19 hatrany amin'ny 20 degré celsius ny maripana amin'ny ilany atsinanana fa ny ilany andrefana kosa dia ho 19 hatrany amin'ny 23 degré celsius. Ny tolakandro dia ahitana mafana indrindra any amin'ny faritra any amin'ny faritra Maevatanàna any 32 degré celsius izay tsy tsy hahatsapa ririnina mihitsy ny olona mipetraka amin'ny faritra Mahajanga iny fa dia mafana tokoa ny andro. Aty amin'ny faritry ny afovoan-tany no mahatsapa ririnina fa dia miakatra kely ary izy raha oharina amin'ny androany. 17 degré celsius izy androany dia hiakatra 19 degré celsius Antananarivo ho amin'ny rahampitso. Ny Fianarantsoa moa sy Antsirabe dia 20 degré celsius. Ho amin'ny faritra manodidina morontsiraka moa ny tapany atsimo mahatratra 25 hatramin'ny 30 degré celsius ary ny tapany avaratra moa dia efa voalaza teo fa 26 hatrany amin'ny 31 degré celsius. Ho an'ireo nosy manodidina tanàna lehibe ivelan'ny nosy kosa indray ary no hamaranana ny fotoana dia ho avy ny olon-tandrifin-drahona rahakotroka any Paris sy Bangkok, any Nairobi dia mandrahona be ny andro ary ho maina kosa ny andro any Milan sy Johannesburg. Ho an'ireo nosy manodidina antsika indray kosa ary dia ho maina tanteraka avokoa ny toetr'andro any amin'ny faritra Port Louis, Seychelles, Comores, Port Saint Denis ao no somary hisy orana malefaka kely. Dia izay indray no azonay natolotra anareo androany. Mametraka ny mandra-pihaona amin'ny manaraka indray.